Fifaliana ho antsika amin'ity andro zoma 22 aprily 2022 ity ny handray ny mofon'aina izay hitantsika ao amin'ny Korintiana voalohany toko faha-15 andininy faha-54 ka hatramin'ny faha-58. Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Misaotra anao izay Ray ô ny amin'ity zoma 22 aprily 2022 ity izay anoloranao anay indray ny mofon'aina dia ny Korintiana voalohany toko faha-15 andininy faha-54 ka hatramin'ny faha-58. Ampangino Tompo ô izay feo tsy avy aminao ahy. Aoka ny feonao irery ihany hakoako ny mponina tsirairay avy sy amin'ny isan-tokantrano sy amin'ny varavarana satria ny teninao dia mahay manova ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesoa no nanaovana izany. Amen. Ny hafatra ho antsika amin'ity andro anio ity na ny mofonaina amin'ity andro zoma 22 aprily 2022 ity dia Korintiana voalohany toko faha-15. Korintiana voalohany toko faha-15, raisina eo amin'ny andininy faha-54 ka hatramin'ny faha-58. Andininy faha-54 ka hatramin'ny faha-58. Vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary efa mitafy ny tsy fahalovana ity mety lo ity, ary mitafy ny tsy fahafatesana ity mety maty ity, dia ho tanteraka ny teny voasoratra hoe, Ny fahafatesana no resena ka levona. Ry fahafatesana ô, aiza ny fandresenao? Ry fahafatesana ô, aiza ny fanondronanao? Ary ny lalàna no herin'ny ota, fa isaorana anie Andriamanitra izay nomame antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompontsika, koa amin'izany ry rahalahy malalako, miorena tsara, aza miova, mahefà be manakariva amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia ambaran'ny apostoly Paoly mazava tsara izao teny fankalazana sy fisaorana izao hoe, Isaorana anie Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Andriamanitra manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompo. Mendrika isaorana sy ankalazaina ary omena voninahitra. Eto dia amin'ny teny ankehitriny hoe manome a, fa tsy hoe amin'ny ho avy a, na atao amin'ny lasa, fa zao ankehitriny izao Jesoa dia vonona hanome ahy, vonona hanome anao ny fandresena. Hahatonga anao tsy hiraviravy tanana, hahatonga anao hajoro tsara, hahatonga anao ho feno fanoloran-tena an'Andriamanitra, hahatonga anao tsy hierikerika foana atsy na ary, fa miorina tsara ao amin'i Kristy, ary tsy hiala ao, fa Kristy mantsy no herin'Andriamanitra, Kristy no fahendren'Andriamanitra, Kristy ilay tia ahy sy tia anao aho. Efa tia anao Izy sy tia ahy, dia tia antsika hatramin'ny farany. Mitovy izany nanoloran'ny tenany ahy. Faty tamin'ny fomba feno fahafaham-baraka teo amin'ny hazo fijaliana. Kanefa natsangan'Andriamanitra ho famonjena ahy sy famonjena anao ahy. Ankehitriny ary Izy dia mifona ho antsika amin'ny fonana mandrakizay. Koa anatrehan'izany, miorena tsara amin'i Kristy. Aza miova. Izy no manome ahy sy manome anao ny fandresena hatrany hatrany. Tsy anio ihany, fa amin'ny fotoana rehetra satria Izy ilay manana ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany ka hatrany an-danitra. Koa mahereza ry havana. Aza mieritreritra foana, banjino Jesoa Kristy izay niaritra mafy indrindra kanefa nivoaka mpandresy satria nandresy ny fahafatesako aho, fahafatesanao aho, ny fahotan'izao tontolo izao aho, ary indrindra indrindra nandresy ilay fahavalo farany, dia ny fahafatesana sy ilay devoly mpandrebireby sy mpamitaka efa resin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa nambaranao miharihary taminay fa ilay Zanakao no manome anay ny fandresena. Izy no afaka namakivaky ny aloky ny fahafatesana. Izy no nandresy ny fiainantsika. Izy no nandresy ny fahotana. Izy no nandresy ilay devoly mpamitaka satria miala maina ilay ratsy fa tsy maintsy tonga any amin'ny lalana izay nikeleny Kelen'Andriamanitra azy Jesoa Kristy dia ho avotra noho ny fahotanay ary tsy ho anay ihany. Ho an'ity izao tontolo izao ity, tamin'ny nanaterany an'ny tenany indray mandeha monja teo amin'ny hazo fijaliana, ho fanatitra fampiononana fahatezerana. Dia ataovy mino an'izany izay Tompo ô. Ataovy mifikitra amin'izany izay aho, ka ho feno fanoloran-tena ho Anao aho sy feno fankasitrahana Anao satria lehibe ny nataonao taminay aho, dia nahazoanay nandresy ny zavatra rehetra tamin'ny alalanao Jesoa Kristy sy nampianatrinay hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena inona ny nasahazo anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza no tony anay amin'ny fakam-panahy fa manafà anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.